tiatsika fanifasoavana andriamanitra miaraka amintsika tisika fanifasoavana andriamanitra miaraka amintsika no hitsikoatsika sanjivaky siasantsika miaraka aminy ny fianakaviana no tanyketsa ipoirany vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de nous fasisika toa fanfasoavan'andriamanitra miaraka amintsika sisika fanifasoavan'andriamanitra miaraka amintsika Faul raika tokotra isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny kristy fandaram-pampianarana iarahnao amin'ny son excellence monseigneur benjamin mark ramarson eto amin'ny radio fania Androny tompo ilay mitonona hoe mpiandrondry tsara anio koa akambano ny vavaka tontsika mba alaky ho andinondry tokana handrasan'ny kristy ilay mpiandrondry tokana izao tontolo izao miarabantsika rehetra ary tratrin'izao alahady fahefatra izao mbola agnatin'ny vanimpotoana ankalazantsika ny paka atsika ny lohahevitra agnitana ny fiangonana atsika amin'izaigny dia ny hoe i Jesoa mpiandrondry tsara magnasantsika ary hiaraka iaino ny tenin'Andriamanitra ary iaino ihany koa ny fampianaran'ny eglizy amin'ny alalan'ny reto vaky teny telo atolony ho antsika amin'ity androny any ity ny atsaram-pon'ny tompo dia manerana ny tany ny lanitra no vita dia ny teniny tompo ny vaky teny voalohany dia nalaina tao amin'ny boky mitantara ny asan'ny apôstôly ao amin'ny toko fahatelo ambin'ny folo tamin'izany andro izany i Paoly sy Barnabe dia niala tany Perja ka tonga tany Antiokia any Pisidia ary niditra tao amin'ny sinagoga izy tamin'ny andro sabata ka nipetraka teo rehefa nirava ny fiangonana dia betsaka ny jody sy ny prozelita nanompo an'Andriamanitra sy nagnaraka ny Paoly sy Barnabe ary izy roa lahy kosa niresaka tamin'izy ireo sy nampirisika azy aharitra amin'ny fahasoavan'Andriamanitra tamin'ny sabata manaraka dia saika tafangona ny iaino ny tenin'Andriamanitra avokoa ny tao an-tanàna rehetra fa feno fialonana ny jody no ny nahita izany vahoaka be izany ka sady nanohitra ny tenin'nolazain'ny Paoly no nanevateva azy tamin'izay Paoly sy Barnabe dia niteny tamin'ny kasehiana hoe ianareo no tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra voalohany indrindra nefa noho ianareo manda azy sy manao ny tenanareo ho tsy mendrika ny fiainana mandrakizay dia hindro ankana amin'ny jentily izahay fa toy izao no nandidian'ny tompo anay efa natsangako fahazavan'ny jentily ianao mba hitondra famonjena hatramin'ny faravazan-tany faly ny jentily no nandre izany fankalazana ny teniny tompo ary nino avokoa izay rehetra voalahatra ho amin'ny fiainana mandrakizay dia ny ely eran'izany tany izany ny teniny tompo nefa notarian'ny jody ny vehivavy tia vavaka sy ambony toetra mbamin'ny loholona atao an-tanàna ka nampanenjika an'i Paoly sy Barnabe
sinandroka azi yala amin'ny taniny. Tamin'izay izy roa lahy nanintsana ny vovoka tamin'ny tongony hiampangana ireo dia lasa nankany Ikonioma ary nimpianatra kosa feno afaliana sy fanahy masina. Izany ary nitenin'ny Tompo isaorana ny Andriamanitra. Vakiteny masina faharoa, boky fanambarana ny soratany masina Jiona apostoly ao amin'ny toko fahafito. Izaho Jiona nahita vahoaka be tsy azon'olo ny sena avy amin'ny firenena rehetra sy ny fokon'ny firenena ary ny fanjakana mba amin'ny samihafa fiteny rehetra. Nitsangana teo anolohan'ny seza fiandrianana sy ny zanak'ondry miakanjo fotsy sy mitana sampandrofia ary hoy ny ray tamin'ireo antiday tamiko. Ireo no avy tamin'ny fampijaliana lehibe nanasa sy nampadio ny akanjony tamin'ny rano ny zanak'ondry koa indreo izy eo anolohan'ny sezy fiandrianan'Andriamanitra manompo azy andro aman'alina ao an-tempoliny ary amponeny n'ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana ao an-tranony. Tsy honoana
na hangeta yeta intsuni reo ari tiampanin nahazi na henandro na zava manduru afa fani zanakundi izay mipetraka eo afovoan'ny seza fiandrianana no hompiandry azy sy hitondra azy amin'ny loharanonaina ary andriamanitra no hamoaka ny ranomaso rehetra amin'ny masony izany ary ny teniny tompo isaorana ny andriamanitra alleluia mavelogno alleluia tena fiainana izaho no mpiandrondry tsara hoy ny tompo sady mahalala ny ondrika aho no fantany koa evanjely masina nysoratany masinday joany ao amin'ny toko fahafolo tamin'izany andro izany i jesosa niteny tamin'ny vahoaka jiody nanao hoe izaho no mpiandrondry tsara ary dia niteny koa izy nanao hoe ny ondriko miaino ny feoko izaho mahalala azy ary izy manarakay omeko ny fiainana mandrakizay izy ka tsy ho very na oviana na oviana ary tsy hisy aharombaka azy eo an-tanako ny raiko izay nanome anareo dia lehibe noho izao rehetra izao ka tsy misy maharombaka eo an-tananyiray izaho sy ny ray dia iray ihany izany ary ny teniny tompo derany ho anao ry kristy ry kristianina havana anio no alahady fahefatra mipaka raha nasikaritra anareo isaky ny alahady anankiray dia misy endriky ny jesosa asongadin'ny vakiteny ny endriky ny jesosa famindrapo fandrindra moa amin'izao taona masina izao ny paka dia fantatrasika i jesosa tafasangako velona ary izy no niaraka tamin'ny mpianatra teny Emaosy ary dia miara-dalana amintsika tokoa izy ny alahady faharoan'ny paka fantatrasika alahady ny famindrapora teo dia nisongadina izay maha famindrapon'andriamanitra an'i jesosa izy no endriky ny famindrapon'andriamanitra ka i toma izay sarotra nino dia nahatsapa fa famindrapo tokoa andriamanitra ka tsy nisalasala nilaza hoe tompoko sy andriamanitro dia isika koa niaraka tamin'ny toma tamin'iny alahady faharoan'ny paka iny nanambara an'izay fikepinaontsika zay tamin'ny alahady lasa teo alahady fahatelo dia sapasika fa eo anivosika tokoa eo anivon'ny fiainansika andriamanitra sy andriamanitra lavitra no andriamanitra sika fa na de eo aza ny aizy ny fiainana ny fiainantsika tahaka ny nanjoan'ny arpiera sy ireo namany ary raha miasa sy miaraka amin'ny tompo koa isika dia tsy mamokatra ka inona tokoa ny tranga teo ny tompo ary dia niteny tamin'ny piera alasao ny aratonao dia namokatra ny fiainany namokatra ny aratony piera ary dia arato be dehibe sy rovotra satria tian'andriamanitra ho ao anatin'ny valatokana ao aminy isika rehetra olo raika ao aminy ary dia izay ihany koa no nahatongazina ny tany an'ny piera moa ve ti ahy ianao dia ny rain'ny piera ary dia izay koa isika irain'i jesosa isika amahana ny zanak'ondriny ary dia izay tokoa ary no banjintsika amin'izao alahady fahefatra izao izay fantatra sika alahady ny
mpiandron tsara ivavasika manokana ho an'ireo mpiandronde sika de siza zany fa ny papa ny eveka ny pritra sy izay manana andraikitra amin'ny fikarakarana ny eglizy n'andriamanitra ao zany ny katekista ao ny inspecteur ity tokoa no andro ivavasika ary indrindra aza eto amin'ny diosesika dia anaovasika ezaka ihany koa amin'ny alalan'ny rakitra ary rakitra alefasika any amin'ny Saint-Pierre apôtre mba hikarakaran'izy ireo ihany koa an'ireo seminera rehetra eran'izao tontolo izao ary dia anisan'izany ny seminerasika ka miezaka tokoa isika andray an-tanana an'izay seminerasika izay ary miroso tokoa isika manatanteraka an'izany ka raha rotoko izao fotoana izao no ankasitrahako asika amin'ny ezaka rehetra ataontsika no isaorako sahady antsika rehetra amin'izay ezaka ataontsika izay ary manentana asika iroso lalindalina koa andeha ary ibanjina any ilay mpiandrony tsara isika ilay mpiandrony tsara izay fantatra asika fa mahalala asika ary izay no zava-dehibe ary izay no andriamanitsika simba andriamanitra lavitra ho isika ary izay mampiandrony tsara azy ny mpiandrony tsara dia mahalala ny ondriny malala nyireo loko ny ondriny raha amin'ny mpiandrondry azy ny mpiandromby dia mahafantatra sara ary omeny anarana araky ny izay fahafantarany azy izay hatramin'ny tandroka izany hatramin'ny lokony izay hatramin'ny rambony azy dia anomezany anarany ary dia izay tokoa ny mpiandrony tsara mahalala ary tsy vitany mahalala ihany ny mpiandrony tsara fa mahafoy ny ainy ary izay tokoa Jesoa simba manjakazaka izy simba raha ny mahazatra sika manko ny mpiandro omby dia atia fara mikapoka ny aombony fa simba izay ny mpiandrony tsara izy mahafoy ny ainy ho an'ny ondriny izy no mitarika ny ondriny izy no lalana ivakivakin'ny ondry izy no fahamarinana iveloman'ny ondry izy no aina mamelona ny ondry ary dia izay no hitasika ao amin'ny evanjely ny masinda Joany vo ny vakina tamintsika teo toko fahafolo andinin'ny fafito amby roapolo ka hatramin'ny telopolo omeko ny fiainana mandrakizay ny ondro ary zay ny tanjona ho an'ny mpiandro ondry sara ka hitasika zany ny toetra n'ilay mpiandro ondry izy mahalala ary izy ihany koa mahafoy ary mitarika any amin'ny fiainana mandrakizay ary dia ny anjarasika ary dia isika ihany koa ahalala ny feony inona ary ny dikan'izay ahalala ny feon'ny mpiandro ondry zany hoe iaino ny teniny mandray ny teniny io no azo lazaina fa finoana ho asika ary izay no nampianarin'andriamanitra ny vahoakan' Israely simba ny credo vavaka sy tonombavaka anambara asika ny finoana no taloha fa andriamanitra manambara misitrany amintsika ka ny finoana tamin'ny fivavahana jody ary dia lovaasika dia ny fahaizasika miaino ny tenin'andriamanitra inona moa ny dikany hoe mandray ny tenin'andriamanitra izay no anjarasika ondry any mandray ny teny inona ny dikany hoe mandray ny teny miaino ary dia mampiditra an'izay ao amin'ny sofisika sy ao am-posika ao am-bavasika ao ary dia zay ny dingana voalohany ny dingana faharoa dia ny meditation amin'ny teny frantsay zany hoe mibanjina mandalina azy ao am-po tahaka nataon'ny masin'ny marie mitahiry zany rehetra zany tao am-po ary dia i masin'ny marie no modely ny ondry raha teo moa fantatra asika nahay nandray ny teny izy zany hoe ny eno ny afatr'andriamanitra ary dia nandray an'izay izy ary nitahiry izay tao am-pony ary nandalina azy ny banjina azy ary ny fidingana fahatelo dia ny manatanteraka ny sitrak'andriamanitra izay natao hoe mandray ny tenin'andriamanitra ary zay no anjarasika ondrin'andriamanitra mandray ny tenin'andriamanitra zany hoe miaino ary
avy eo mampiditra azy ao am-po mandalina ary fahatelo manatanteraka azy ao amin'ny fiainana dia izay no mahatonga antsika hoe mahay mampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro aza gaga koa nefa isika fa sy mandeha ho azy izay fiainana izay fa tamin'ny fotoanandro entsika amin'ny vakiteny vo voalohany fa nisy mpialina iaripoly sy barnabe ka voatery nisitaka izy ireo aza gaga koa zany isika raha amin'izao andro iainasika zao misy manenjika ny finoana misy manenjika ny papa fa na ny eveka aza de na ny pretra aza de misy manenjika ihany koa ireo mpiandrondry na dia miezaka mahafoy ny ainy aza dia misy mpanenjika misy mpialina nisy ny alina araka ny vaky teny voalohany sy nampiemotra any paoly sy barnabe aza izany ary azo isorana an'andriamanitra aza fa noho izay fialohana na tamin'izay fotoana izay dia lasa i paoly sy barnabe araka ny voalazan'io vaky teny io nitory tamin'ny zay gentilisy zany hoe ireo zay mbola sy nahalalany zany andriamanitra izany izany hoe ireo zay mbola sy vonina tamin'izay fotoana zay mahafantatra an'izay tenin'andriamanitra zay satria niroana izy ireo ary tamin'izay izy ro lahy hoy ny vaky teny voalohany nanisana ny vovoka tamin'ny tongony iampanga an'ireo de lasa nankany ekônioma zany hoe tanàna mbola sy mahalala feno hafaliana sy fanahy masina izy ireo ka izay indrindra koa no mbola ambarany boky ny fanambarana ny soratany masindray Joany ny zanak'ondry izay manjaka no hitondra azy ho amin'ny loharanonaina izay tokoa araka nylazaisika teo dia i Jesoa no hitondra sika amin'ny tena fiainana amin'ny fiainana mandrak'izay ka na de eo aza ny mpanarasy na de eo aza ny mpialina na de eo aza ny mety tady andripaka ny fiainasika matokia isika fa ilay mpiandrondrisika dia i Kristy lay mpiandrondry tokana efa nafoy ny ainy ary nandresiny rasy ry Jesoa anio tokoa no ibanjinanay ianao mpiandrondry sara mahafoy ny ainy ho anay engane izahay mba ho mpiandry mahalala ny feonao tokoa vonina andray ny teninao iaino ny teninao andalina azy ary anatanteraka azy eo amin'ny fiainanay ka raha miaino anao tokoa izahay mandray ny teninao de iova ny fonay iova ny masonay iova ny vavanay iova ny sofinay iova ny tananay ka amin'izay dia hoanana anao hoan'ny mpiandry tokana izahay ary dia hoentinao amin'ny fihinanam-bilona ka hahazo ny sakafo mahazatra ary dia anao tokoa no hoan'ny loharanonaina mamelona anay amin'ny fiainanay manontolo ary dia izay koa mba ho vavy olombelonao eo amin'ny manodidina anay tahaka ny paoly sy barnabe na dia misy aza ny mpialina na dia misy aza ny mpanarasy matoky izahay fanandresianao ary aoka ny fiainanay ane no ho vavy olombelonao zany hoe ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana izahay ka ho vavy olombelo ny famindraponao zary ho famindrapo koa izahay eo amin'ny manodidina anay aoka tanteraka izany amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen tsy atsika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika isika fa ny fahasoavan'andriamanitra miaraka amintsika no itsikoatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation déploie ton cœur et viens nous sauver délivre-nous de Sisika tokoa
fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fany fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, no itoazika isan'andivaky siasantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatranisika ao aminy fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara raha nolotra ny ainy olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, dia sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiregny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fanio. Je viens en pleine nuit, vite on m'ouvrira. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. Mais si le portier s'endort dans ma bergerie, les pillards viendront alors voler mes brebis. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. Ne savent pas suivre un étranger, elles reconnaissent à la voix tous les faux bergers. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. J'ai beaucoup d'autres brebis loin de cet enclos, je les conduirai ici avec mon troupeau. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent.